Sary mahafinaritra ihany koa no amaranantsika ny vaovao eto an-toerana tsy inona izany fa ny bras de fer Mahary Sandry moa no nentin'ireo mpikarakara tetsy amin'ny anivon'ny fikambanana ATS firaisana voalohany azy nomena ny anaran'izay fifaninanana izay ny mampiavaka azy ity ihany koa moa dia natokana ho an'ny sokajy vehivavy ihany. Raha ny bras de fer natokana ho an'ny lehilahy no hita sy nahazatra hatramin'izay dia niava kosa ka nietsika izay nikarakarain'ny fikambanana ATS firaisana voalohany na ny association des trésoriers secrétaires nampifaninan'izy ireo tamin'ny alalan'ny Mahary Sandry tokoa mantsy ireo ankizivavy sy vehivavy eo amin'ny fokotany Antomadinika amin'iray, vehivavy izay avy amin'ny fokotany enina manodidina ny Antomadinika. Ny 20 aprily teo nanaovana fifanintsanana tamin'ireo fokotany enina. Ny alarobia hariva teo kosa nanaovana ny famaranana tetsy amin'ny valiara 67 hekitara nozareana sokajy telo ireo mpifaninana dia ny kilonga na ireo ankizy latsaka ny 12 taona, ny girl na ireo zazavavy latsaka ny 18 taona ary ny women na ireo vavy efa 20 taona. Teo amin'ny sokajy kilonga dia Vanessa avy ao amin'ny Aigle ao amin'ny fokotany Lalamby no voahositra ho tomponaka. I Patricia avy ao amin'ny Lion eo amin'ny fokotany 3 Angara kosa ho an'ny sokajy girl ary farany Claudine avy ao amin'ny Bibiango ao amin'ny fokotany Lalamby ihany koa no nibadany Amboara. Tanjon'ny mpikarakara moa no teza ireo tanora vehivavy avy any amin'ny faritra Antomadinika iny tsy hirona amin'ny zavatra ratsy raha ny nambaran'i Joseline Rasoanirina, sekretera jeneraly ny ATS. Tanjona moa zany voalohany indrindra dia hoe fialamboly ilay izy dia ankoatra maha-fialamboly azy misy zava-misy zany aty amin'ny fokotany hoe ilay vehivavy zany lasa mirona mety hoe lasa hironana amin'ny fisotroana na hoe lasa hironana amin'ny zava-mahadomelona zany dia izay zany mahatonga anay hoe andao hijerevana fialamboly zany ilay vehivavy ity amin'ny fokotany Antomadinika amin'izay dia ankoatran'izay koa moa zany hoe rehefa miresaka Antomadinika zany dia ratsy foana ny zavatra ho amin'ny sainy maro dia tianay aseho zany hoe misy côté tsara ny Antomadinika dia tianay apetraka zany hoe rehefa mieritreritra Antomadinika Mahary Sandry dia midika hoe Antomadinika dia ilay côté tsara ny Antomadinika zany ao an-tsain'ny olona amin'izay fotoana izay. Aorian'izao fifananana ho an'ny fokotany Antomadinika amin'iray izao dia manana fikasana ny karakara Mahary Sandry ho an'ny fokotany 20 ny ATS. Ankoatra ity dia nisy ihany koa ny fifaninanana isafidianana ireo zazavavy tsara tarehy sy manam-pahaizana eny amin'ny manodidina ny 67 hekitara tamin'ity fotoana ity. Dia izay ihany koa moa no vaovao farany hoentina aminao anatin'ity fandarana ity. Fisaorana be dia be no atolotranao any an-tokantrano any hinaritra anjery amin'izao fandarana izao ary dia mametraka ny veloma mandra-pionina indray ary tompolahy sy tompom-bavy.